Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 21 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 22 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bomba hiditra any amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona Mahalana. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo enina hatramin'ny iray faingo roa metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorana malefaka. Mety ho betsaka indraindray manodidina an'i Toamasina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Manoratra ny Taolanaro. Andraomina mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Ozabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja roa metatra. Hahatratra roa faingo dimy metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Ozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja roa metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Anjozabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankabohitra any amin'ny tanjona Vilanandro. Anorina tandrivinahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona. Ho avy andrefana na avaratra-andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo roa hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifin-drahona ny manodidina an'Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.